Araka ny hitazantsika teo ny gadona taondrazana ny maraina teo ny filoham-pirenena Erajaonarimo ampianina sy ireo delegasiona marobe izay nitarihany rehefa avy nitsidika any Israely nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety no nanazavandry ny andinindiny ny diany izay nitanterahany tany an-toerany nasiany resaka ihany koa moa ny mahakasika ny raharaha andramena nitoedra raha politika ankabeny eto amin'ny firenena ary ny karama ny mpiasam-panjakana Marc Antoine no nanatrika izay sary nitsirako torson Fitsidihana ara-pomba ofisialy no nitanterahan'ny filoham-pirenena Erajaonarimo ampianina tany Israely rehefa nasain'ny Prime Ministra Benyamin Netanyahu ny tenany ny faran'ny herinandron'ny Pentekosta lasa teo. Ny lafiny ara-piarovana sy ny sehatra ara-toekarena no anisan'ny bana nandritra izany fitsidihana izany. Atreto ny filoha Erajaonarimo ampianina dia tsy mbola misy ny fifanarahan'ny nosiniavina mikasika ny resaka fiarovana miaraka amin'ny firenena Israelianina. Saingy nanamafy ny tenany fa tsy maintsy atao ny fiarovana ny arem-pireneny dia ao anatin'ny fionana izay natao miaraka tamin'andriamatoa prime ministra moa zany a dia nijerena ny fiaramiasa izay mety azo atao eo amin'ny fanjakan' israelianina sy ny madagasikara satria dia efa elaela no tsy misy izany fiaramiasa izany a ary dia miverina fa misehatra izay efa nifampiresahana tamin'ny manjara tsy miankindriany a no everina fa sehatra azona miaramiasa ihany koa ny firenena israelianaka moa dia fantatsika fa manana izay traika efa manokana eo amin'ny lafi ny fiarovana ka dia anisan'ny resahana koa izany zavatra izany Nasiany filoha-teny ihany koa ny resaka andramena izay voageza ny ivelan'ny Madagasikara. Nambaran'ny filoha fa misy tetika roa izay azo eritreretina amin'ireo azo sarobidotra hatrany ivelan'ireo. Voalaza misy ngamba safidy anankiroa izay azo atao ilay izy a na miverina aty Madagasikara ilay izy a izay miverina fa hoe tsotra mety tsara nefa misy vidiny somary lafolafo ihany izay zavatra izay a eo mandaminana an'izay izany izay efa fotoana izao a na ny faharoko ny sosokevitra dia ny hoe manina moa raha tonga dia ny toerany misy azy a manaovana antso a anaovana bedofka izy a dia anina midy a iandre fotoana izay a tsy misy le sara izay hitondrana azy aty satria eno sara ndry hitondrana azy fa izay mety ho sanatry mivava mbola fahaverezany na alatra eny an-dalana ihany koa tsy maintsy mbola hojerena anisan'ny teboka mampisy resabe eto amin'ny firenena mahakasika ankaraman'ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony no marihan'ny filoham-pirenena malagasy fa mangarara tokoa ny fampisehoana ny karaman'izy ireo eny hatramin'ny karaman'ny filoha izay efa voafaritra anatin'ny lalàna momba ny fitsidihan'ny komisera eropeanina misahana ny fampandrosoana andriamatoa Andry Spilgags eto Madagasikara dia nitsipihan'ny filoha malagasy fa hojerena miaraka ny mahakasika ny famaritana ny tetiandro amin'ny fiaraha-miasa amin'ny vondro eropeanina indrindra ny famatsiana mbola tafiditra amin'ny feda ndia amin'ny faraika ambin'ny folo famatsiam-bola mitetina 5.57 tapitrisa euro izay anteny an'ny filoha Erajaonarimo ampianina ho ampiakarina bebe kokoa